manolotra ny araba ho anareo rehetra mpanaraka ny fandarana hoe inona no tianao ataoko aminao izahay mpanompon'Andriamanitra sy fiangonana Refy Androrakely. Manonona ny fiadanana ho aminareo izahay amin'ity androandroany ity. Ny voninahitra moa dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Andao tsika hivavaka dia metraka an'izao fandarana izao mba ho tahin'Andriamanitra tsara. Fandarana amonjena ny fanahinao, fandarana anasitranana anao, fandarana hitahinanao. Hivavaka tsika tompoko. Ry Andriamanitra rainay malala, rainay masina rainay izay ny an-danitra, misotranao zahay fa noho ny alehibe ny fahasoavanao dia velonaina tokoa zahay androany. Ary afaka manaraka an'izao fandarana izao. Mino zahay fa sitraponao no nisian'izao fandarana izao, ary amin'ny alala izao fandarana izao dia hiasa tokoa ianao eo amin'ny fiainanay. Ny marary ho sitrana, ny manana olana ho afaka amin'izany, ary ny fanahinay dia ho vonjenao arabaky teny mba hatonga anay anana ny fiainana mandrakizay. Matoky izahay Andriamanitra fa mitany izao fotoam-pivavahana izao ianao amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra ray malala. Amen. Anao hira anankiray isika, etsika mideran'ny tompo mamivonahitra azy, aorian'izany dia andre ny tenin'Andriamanitra isika. Jesosy tompo eto izy androany, ny omany anao mba sy raha eto ny anya avelahoany zay problème manjepiribenao ya eto Jesosy ny anya hikarakarahnao manatsika eto Jesosy tompo eto izy androany, ny omany anao mba sy raha eto ny anya avelahoany zay problème manjepiribenao Jesosy nyanya hikarakarahnao misy fanafana ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fanasitranana ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fitahina ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fifaliana mbe tsy mety lany ho eto Jesosy nyanya, misy fanafana ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fanasitranana ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fitahina ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fifaliana mbe tsy mety lany ho eto Jesosy nyanya. raha minyanao dia seho an'io ny voninahitra Andriamanitra manatsika eto anio nay mpanjaka ny lanitra ny atongavana eto andite amonjy sy anafakatsika ya raha mino anao androany dia raisinao izany raha minyanao dia seho an'io ny voninahitra Andriamanitra manatsika eto anio nay mpanjaka ny lanitra ny atongavana eto andite amonjy sy anafakatsika minanao androany eo raisinao izany misy fanafana ho anao androany Eto Jesosy nyanya, misy fanasitranana ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fitahina ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fifaliana mbe tsy mety lany ho eto Jesosy nyanya, misy fanafana ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fitahina ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fanasitranana ho anao androany eto Jesosy nyanya, misy fifaliana mbe tsy mety lany ho eto Jesosy nyanya.
misy fanafana ho anao androany Eto Jesosy niany misy fanasana ho anao androany Eto Jesosy niany misy fitahina ho anao androany Eto Jesosy niany misy fifaliana be tsy mety olany hoa Eto Jesosy niany misy fanafana ho anao androany Eto Jesosy niany misy fanasana ho anao androany Eto Jesosy niany misy fitahina ho anao androany Eto Jesosy niany misy fifaliana be tsy mety olany hoa Eto Jesosy niany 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 Ami manatsika eto niany Eto Jesosy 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 niany Ami manatsika eto niany Eto Jesosy niany eto Jesosy niany Eto Jesosy niany tonga amin'ny fotoana zay anambarako ny tenin'Andriamanitra ny tenako amin'izao ora izao misaotra ny tompo isika ny amin'izao tenin'Andriamanitra ambara amintsika izao aoko fantatsika rehetra fa miteny amintsika zanak'olombelona ny tompo Andriamanitra miteny amintsika amin'ny alalan'ny baiboly zay vakitsika izy miteny amintsika amin'ny alalan'ny fahitana sy ny faminaniana ihany koa izy ary miteny amintsika amin'ny alalan'ny fotoam-pivavahana na amin'ny alalan'ny toroteny enao ao anatin'ny fotoam-pivavahana ihany koa ny tompo androany zao dia vonona ny ampiasa ny mpanompony ny tompo Andriamanitra ahafany miteny aminao no zany dia manetanao hoe aoka angela tsofina tsara ianao aoka ihany tsara ianao ary indrindrindrindra raiso le teny fa ho hitanao ny hery ny tenin'Andriamanitra io zay entefany aminao eny tsaroko ny teny ao anaty baiboly ity milaza manao hoe nandefa ny teniny izy mba sitrana ny marary nandefa ny teniny izy mba nafaka ny olona hiala ao anatin'ny longoa zay ny anjarana sokafa ary ny baibolitsika ao amin'ny bokyny Jeremia toko 17 dia vakitsika ny 9 sy ny 10 ary ao fa ivoasoratra eo ambany io lay tenin'ny baiboly ho vakiny ny fo dia mamitaka mihoatra noho zavatra rehetra sady manana aretina tsy azo tranona iza moa no mahafantatra ny aminy izao Jehova no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo mba anomen'ny olona rehetra araky ny alehany avy dia araky ny vokatry ny asany Matio ndray toko 5 dia ny 9 sambatra ny madio am-po fa izy no ahita an'Andriamanitra ny fampianarana entiko anareo zany amin'ity androandroany ity dia fampianarana mikasika ny amin'ny fo dia ny fontsika zanak'olombelona tena miresaka ny amin'ny fo tokoa riavana malala ny baiboly araka ny voalazan'ny baiboly zao dia miankina amin'ny fontsika miankina amin'ny toetra amin'ny fontsika ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainatsika na mikasika ny amin'ny hoavitsika indrisy nefa fa maro amin'ny olona no tsy mahafantatra ny famarinana zany enina dia reo olona zay manao azy ho mpivavaka be azy dia tsy mahafantatra ny famarinana zany asa mety hoe fatany aly le izy fa tsy ao an-tsainy loatra na hoe adinony andoke averina vakina ilay voalazan'ny Jeremia toko 17 teo hoe ka ny 9 no jerentsika ino tsara nge ny voasoratra izao Jehova no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo mba hanomen'ny olona rehetra araky ny alehany avy dia araky ny vokatry ny asany mazava be mihitsy ny voasoratra tompoko tena mazava be Andriamanitra dia mandinika ny fon'ny olona sy mamantatra ny ao anatin'ny olona ny tanjon'Andriamanitra amin'izany dia izao
mba hahafahan'Andriamanitra manome ny olona rehetra araky ny naleny avy sy araky ny asany. Zany hoe miankina amin'Andriamanitra avokoa, miankina amin'ny avokoa mantsy ny fiainantsika zanak'olombelona sy ny anjara voatendritsika zay avy amin'Andriamanitra. Amafisiko tsara fa ny olona rehetra no tsarain'Andriamanitra araka ny fahitany fony, ary tsarain'Andriamanitra araka ny toetra ny fony. Raha tsara ny fonao ary milamina eo anatrehan'Andriamanitra dia andray ny valin'izany ianao. Fa raha ohatra kosa ka hoe ratsy ny fonao, ratsy ny toetra ny fonao, tsy milamina, dia andray ny valin'izany ihany koa ianao. Ohatra mazava ity tantarako aminareo ity dia ny tantaran'i Davida izay voalaza ao anatin'ity baiboly ity. Toy izao ny fandehany tantara. Davida dia faralahan'ny rainy sy ny reniny. Jese no anaran'ny rainy. Ny ray andro dia tapa-kevitra Andriamanitra fa anendry mpanjaka na hoe anositra mpanjaka. Ka ao amin'ny zanak'ity ray mpianakaviana anankiray atao hoe Jese ity zany no safidin'Andriamanitra. Dia naniraka ny Samuela ny tompo'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany hoe mandeha any ianao makany amin'ity fianakaviana ray ity, dia ny fianakaviany Jese dia hoety daholo ireo fitaovana fampiasa rehefa manendry mpanjaka sy manositra mpanjaka, fa misy lehilahy anankiray ho tendreko mpanjaka na hosoroko mpanjaka ao aminy ao. Dia rehefa tonga tantoko Jese dia nandeha ny resaka, nandeha ny korana, dia eny aza fa atolotro eo anatrehanao ny zanako izay tianao ho tendrena sy hosorana mpanjaka araky niraka Andriamanitra nandrananao. Dia rehefa tonga teo Jese dia natsony ny zanany Lamatoa, Eliaba no anarany zanany Lamatoa. Dia faly be mihitsy izy ty lehilahy anankiray ty Samuela mpanompon'Andriamanitra raha nahita hoe tia mihitsy no izy. Jereo inge ny tsanganany, jereo inge ny avony, jereo inge toe-batany, jereo inge ny endrika mambikany, ity mihitsy no izy. Alao ho tendrena sy hosorana mpanjaka izy. Kanjo nandrea fiovany an-danitra Samuel, iny ty ataonao? Ny olombelona dia mijery araky ny endrika ty velana, mitsara ny ty velana. Fa izao Jehova tsy mba tahaka izany, fa izao rehefa mandray fanapa-kevitra dia miankina amin'ny fony olona sy ny toetra fony olona, mijery ny fo zao hoy Andriamanitra. Tsy mihitsy no izy. Dia tratra be Samuel, mbola misy zalahy ihany ve any aminao? Mbola misy. Dia narosindray ny manaraka, tsy izy io manaraka io fa Abinadaba. Dia rehefa narosindray Abinadaba dia resy lalitra Samuel hoe ty indray no izy ka. Azo lazaina fa manana endrika amam-bika ity, manana tsangana tsara ity. Kanjo mbola mitovy amin'ilay teo ihany no fehoeniny avy any an-danitra hoe efa nilavika io. Tsy mihitsy no izy. Za rehefa mijery hoe Andriamanitra dia mijery ny fony olona, mijery ny toetra ny fony olona, ka tsy mihitsy no izy. Izy andray ary no izy ho Samuela. Dia navoaka indray ny anankiray, tsy izy io navoaka io fa Sama. Dia mbola mitovy amin'izay ihany koa ny teny nataon'Andriamanitra avy any an-danitra tamin'ny alalan'ny Samuela. Dia naroso daholo ny zanakalany Jese tamin'izany fotoana izany, fa dia tsy nisy ny eken'Andriamanitra ho mendrika tendrena ho mpanjaka na hosorana ho mpanjaka. Dia teo indrindra tena verefitra Samuela fa ahoana ary. Dia tapitra indray ve zanako lahy? Dia ho Jese, mbola misy zanako anankiray ihany, zanako anankiray faralahy. Zanako izany dia mbola kely, sady amin'izay mpiandrondry izy, any atsahany izy. Raha mijery koa azy tsy mendrika mpanjaka, tsy natao ho mpanjaka miandrondry sahaza azy. Dia hoy Andriamanitra tamin'i Jese, ilazao io rainy io hoe asa makaty zany tovolahy zany, asa makaty zany tovolahy zany, fa tsy nakanitsika,
tsy zavatra atsika atao eto raha tsy tonga eto tovolahy io dia natsoana avy tany anaty ala avy tany an-tsatany Davida dia rehefa miverina avy tany tonga Davida avy hatrany tonga dia eno Samuela mihitsy ilay feo eno Samuela ilay tsindrim-panahy milaza hoe ino izy ho soroay fa io no voatendry ho mpanjaka ny Israely dia nosoran'ny Samuela i Davida tamin'izany fotoana izany andonga efa kitsika voasoratra Samuela voalohany toko fa 9 ary no tonga ireo dia nijery an'ny Eliaba izy ka nanao hoe nivory Jehova tokoa ity eto anatrehany fa ho Jehova tamin'ny Samuela aza mijery ny tareny na ny avon-tsanganany fa efa nilaviko izy fa tsy mba toy izany fijery ny olona no fijery ny Jehova fa ny olona mijery ny miseho eo ivelany fa Jehova kosa mijery ny fo ary Jese niantso any Abinadaba ka nampandalo azy teo anatrehan'ny Samuela fa hoy izy tsy ity no nividiko ary Jese dia nampandalo an'ny Sama indray fa hoy izy tsy ity no hovidian'i Jehova ary Jese nampandalo 7 lahy tamin'ny zanany teo anatrehan'ny Samuela fa hoy Samuela tamin'i Jese tsy nividian'i Jehova ireo ary hoy Samuela tamin'i Jese tapitra eto avokoa fa ny zanako lahy rehetra dia hoy izy ny faralano sisa fa miandro ondry izy ary hoy Samuela tamin'i Jese manirahaka azy fa tsy hipetraka inana isika ambara-patongany eto dia naniraka izy ka nitondra azy hiditra ary mena volo izy sady barimaso ny tsara tarehy ary hoy Jehova mitsangana hosory izy fa ino izy ary Samuela nandray nitandroka fendiloilo ka nanositra azy teo amin'ny ralahany ary ny fanan'i Jehova dia nilatsaka tamin'i Davida hatramin'iny andro iny dia nitsanga Samuela ka nakany Rama ry havanao mazava tsara aminao ve le tantara teo mazava tsara aminao ve ny fiafaran'i Davida ny tiako ambara dia izao miankina amin'ny fonao sy ny toetra ny fonao ny lalana tian'Andriamanitra hitondrananao na zay mety ho fiafaranao androany zao raha tapa-kevitra ianao zay mahita sy mandray ahy amin'ity androandroany ity fa anadio ny fonao anala ny fankalana ao anatin'ny fonao amela eloka ihany koa dia azo antoka fa ahitan'Andriamanitra miasa ianao azo antoka ihany koa hoe fa hitondranao ho amin'ny fiainana tsara fiafara ny Tompoandriamanitra ary ireo olona zay azo lazaina hoe nisy teo fiainanao teo aloha zay tsy nety voavaha mihitsy dia azoko antoka ry havana fa ho fafan'Andriamanitra tsy hoe ho aminao intsony ahoana olay voasoratra araka ny teny nataon'i Jesosy Mateo 10:15 sabatra ny madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra andonge avy antsika vakina kely tantaran'i Davida sy ny fiafarany ato amin'le Samuela voalohany 9 ngamba tsy izy rehetra no vakitsika fa avy hatrany dia ary amin'ny 1 no vakina ary hoy Samuela tamin'i Jese tapitra eto avokoa fa ny zanako lahy rehetra dia hoy izy ny faralano sisa fa miandrondry izy ary hoy Samuela tamin'i Jese maniraka azy fa tsy hipetraka inona isika ambara-patongany eto dia naniraka izy ka nitondra azy hiditra ary mena volo izy sady barimaso ny tsara tarehy ary hoy Jehova mitsangana hosory izy fa ino izy ary Samuela nandray nitandroka fendiloilo ka nanositra azy teo amin'ny ralahany ary ny fanan'i Jehova dia nilatsaka tamin'i Davida hatramin'iny andro iny dia nitsangany Samuela ka nakany Rama ry havana malala zay mandre an'izao afatra entiko izao rehefa nodinian'Andriamanitra ny fon'i Davida dia tena nety tamin'Andriamanitra hoe manana fo madio manana fo araka an'Andriamanitra zany angeny dikan'ilay teny ato amin'ny Asina Apôstôly 10 vakiko aminareo vetivetika ilay teny Asina Apôstôly 10 dia ny 9 dia zao ny voasoratra vakina amin'ny anaran'i Jesosy ary rehefa nanesitra ny Saoly izy dia
nanandritra ny Davida ho mpanjakany sady nanambara azy hoe izao nahita ny Davida zanak' Jese lehilahy araka mifoko zay anao ny sitrapoko rehetra. Zava misy anefa riavana dia zao vo eo amin'ny fo sy ny toetra ny fo ny maro amin'ny olona velona eto ambony tany ity. Vo eo amin'ny fo sy ny toetra ny fo ny olona ho ao. Any ankapobeny dia saika maloto fo, ratsy fo, mankala olona ao am-po, tsy mamela heloka ny maro amin'ny olona. Ary ny tena olana dia ity, tsy fantatry ny olona hoe mampisaraka azy amin'Andriamanitra ny fo tahaka izany. Zay ny le Matthieu 5:9 nambaran'i Jesosy hoe sambatra ny madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Zany hoe rehefa tsy madio am-po zany ianao dia zay tsy afaka ny ahita an'Andriamanitra na oviana na inona titra entinao eo amin'ny fiainanao. Tsy fantatry ny olona ihany koa hoe manokatra lalana ho an'ny devoly sy manome lalana ho an'ny devoly hitoetra ao anatiny sy eo amin'ny fiainany nge ny fananana fo tahaka izany. Tsarovy tokoa riavana fa rehefa nisorona tany an-danitra ny devoly ka nazera tety ambony tany dia mitady hevitra izy hoe aiza no hipetraka, aiza sika no hipetraka. Ary ny tena tiany indrindra dia ny vatana misy aina tahaka atsika olombelona izao. Zay tena tiany hipetrahana. Ary zany no antony mahatonga ny Paoly niteny ao amin'ny Efesana 4:9-20 eno tsara nge ny voalaza fa vakiko aminareo le teny Efesana 4 dia ny 9:20 tezera fa aza manota areoko tsotratra masoandro miletika ny fahatezeranareo aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Zany hoe raha misy zavatra tsy mety nataony olona taminao dia afaka notezitra ianao fa mila mitandrina hoe tsy alota ianao. Zany hoe tsy amela ny fonao aloto, tsy amela ny fonao ho ratsy, tsy amela ny fonao ankahala. Dia fanampy dia ho Paoly hoe tandremo aza manome fitoerana ho an'ny devoly mihitsy ianao, aza manome fitoerana ny devoly mihitsy ho anao. Dia zany zavatra any matetika no tsy fantatry ny olona maro. Tsy fantatry ny olona ihany koa hoe ny fony maloto, ny fony ratsy, ny fony mankahala, ny fony tsy mamela heloka no fototsy ny olana eo aminy tsy mety miala na tsy mety voava mihitsy na fototsy ny aretina eo aminy zay tsy mety sitrana ihany koa. Tsy fantany zany. Ianao tsara ty fijorona vavolombelona etoko aminareo ity. Tantarana ray mpianakaviana anankiray izy ity zay nanana olana aman-taonany maro. Zay zany tantarako aminareo. Tsy velony mihitsy ny tenany sy ny ankonany tamin'izany fotoana izany. Sarotra taminy ny mahita vola sy ny mahita sakafo ho an'ny tenany na ho an'ny ankonany. Zany ny zava-nisy. Izy anefa amin'io olona tena mampivavaka tsara ihany. Zay zany io le ray mpianakaviana io. Fa saingy zay nambarako zay zay foana zany fiainany nandritry ny taona maro. Tateoriany elabe voafantany fa ny fony maloto, ny fony ratsy, ny fony mankahala, ny fony tsy mamela heloka no fototry ny problema teo aminy. Dia inona ho ianao no nataony rehefa fantany marina? Io moa tanteraka le tenin'i Jesosy any amin'ny Jaona 4:9 manao hoe dia ho fantatrareo ny marina ary ny marina no anafika anareo tsy ho andevo. Dia inona ho ianao no nataony rehefa fantany marina? Satria fantany fa ny fototry ny olana teo aminy dia lay fo tsy madio, lay fo maloto, lay fo mankahala, lay fo ratsy, lay fo tsy mamela heloka. Dia lasa izy nanokana fotoana nanaovana vavaka mandohalika teo anatrehan'Andriamanitra. Ary nanao vavaka fifonana na rana ranomaso mihitsy izy. Zany hoe ho anareo zany zao raha teo afaka amin'io fo tsy madio, fo maloto, fo mankahala, fo tsy mamela heloka io anesan-tsara indrindra
dia ianao manapa-kevitra hoe andeha andohalika anao vavaka mihitsy ao dia anao fifonana ho an'ny fiainanao ho an'ny tenanao fa zany no nataonyity lehilahy ity ny azy azy na ranomaso mihitsy zany hoe nampisetena hoe nanenonao ny amin'ny toe-poko maloto toe-poko ratsy toe-poko tsy madio ny toe-poko makahala ny toe-poko tsy mamela heloka dia tamin'izany no netiny nanadio ny fony ary tamin'izany ihany koa no namelany ny heloka zay teo amin'ny tao anaty fony ho andreo olona zay nanao zavatra ratsy teo amin'ny fiainana vokany andro vitsivitsy tateoriny zany hoe tsy niandry ela mihitsy tsy tapitra kory ary ny herinandro dia lasa niova tantara-piainana tena niova arabaky teny ary lasa voatabe mihitsy izy tateoriny zany hoe zay fahatsiarovatena hoe manana fo maloto manana fo ratsy manana fo tsy madio manana fo mankahala manana fo tsy mamela heloka niandry ny fahatsiarovatenany hoe manana an'izany teo amin'ny fiainany io Andriamanitra io ka rehefa nanapa-kevitra hiala tamin'izany izy dia nasehon'Andriamanitra ny famindrapon'Andriamanitra nasehon'Andriamanitra ny tanan'Andriamanitra ka dia tsy niandry ela Andriamanitra hoe niandry 2 volana na niandry 2 volana na niandry 3 volana na niandry eritaona fa tao anaty niandry vitsivitsy dia noporofon'Andriamanitra hoe zao no mpandinika ny fo sy ny vo miankina ny fon'ny olona ny fitsarana nataoko sy ny fanapa-kevitra raisiko ka rehefa hitako ianao fa na tsy ary tena fa diso nanana fo tsy araka sitrapoko ary mibebaka tamin'izany niala tamin'izany namela heloka olona dia ho avy aho i Andriamanitra dia andray an-tananao dia amonjy anao ary anafitra anao dia isorana tompo fa dia tafita somatsara mandrika ankehitriny zany olon'izany ry havanao afaka hitondranao ho amin'ny fiainana tsara fiafaratahaka izany koa ny tompoandriamanitra fa saingy miankina aminao miankina amin'ny fonao miankina amin'ny toetra ny fonao le izy andonge veritsika vakina indray ny Jeremia 7:10 hoe dia toy izao ny voalaza Jeremia 7:10 dia vakitsika ny 9:7 ny fo dia mamitaka mihoatra no zavatra rehetra sady manana retina tsy azo tranina dia hoy aho hoe aza manaiky fitan'ny fonao intsony ianao iza moa no mahafantatra ny aminy 9:10 izao Jehova no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo mba hanomeny ny olona rehetra araky ny aleny avy dia araky ny vokatry ny asany ry havana malala ianareo izay mahita sy mandre ahy amin'ity androandroany ity izao ny teniko aminareo manapa-hevitra androany manapa-hevitra arabaky teny amin'ny anaran'i Jesosy voalohany aloha dia mino an'Andriamanitra ianao fa misy izy ary maneke fa io Andriamanitra zay hitombako anao mba hinonao io dia Andriamanitra tsara Andriamanitra mpanao tsara ary Andriamanitra tena tianao manokana na inona mety hoe toetranao na fiampiananao hatramin'izay tiany ianao ahoana ho baiboly Jaona 3:10 Jaona 3:3 fa toy izao no tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mihaino azy fanafiana mandrakizay zao tontolo izao no nitiavan'Andriamanitra ary any bokiny Romanina laza ny baiboly fa fony mbola mpanoty isika fony mbola olona nitafatsaraka tamin'Andriamanitra isika dia maty namonjy atsika teo ambony hazo fijaliana Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra zany no proof tena tiantsika Andriamanitra faharoa manapa-hevitra ianao ino any Jesosy Kristy zanany fa Jesosy no lay fanomezana avy any an-danitra ahafan'Andriamanitra mamela ny heloka vitatsika mamela ny fahatsoantsika mamela nyreo zavatra ratsy niainantsika hatramin'izay voalaza amin'ny baiboly mantsy fa rehefa tonga tety ambony tany Jesosy dia natolotra Andriamanitra natao sorona teo ambony hazo fijaliana tsy biby toy ny hoe ondry na osy no natao sorona ho famonjena antsika zanak'olombelona
tahaka izay fafanaon'Andriamanitra fahiny tamin'ny andron'ireo zanak'Israely fa Jesosy Kristy zanany mihitsy fitiavana anke zany ry havana fitiavana anke zany tsy misy lehibe ny mihoatra amin'izany ke ny fitiavan'Andriamanitra ka raha mino a Jesosy ianao fa izy no tompo sy mpamonjy raha matapa-kevitra anao fa handray an Jesosy ny vavanao mihitsy ny sokatra hoe Jesosy midira ato anatiko aoka olona ato anatiko anao dia tiako milaza aminao fa handray an-tanana anao Andriamanitra dia avy eo tovananao hoe tompo dioviko ny foko esoriko atao ny foko zavatra ratsy rehetra toy ny fo maloto fo mankahala fo tsy mamela heloko ry havanao misy ohatr' zany ve tena fifaliana lehibe amin'Andriamanitra ny fianataka izany raiso tantara tena mampaheranao ny tantaran'i Davida ilay no tantarako teo Andriamanitra tsy mba tahakatsika olombelona ka mijery ny etevelana na mijery ny tsanganan'ny olona fa mijery ny fo sy ny toetra ny fon'ny olona dia amin'ny alalan'izay no andraisa fanapa-kevitra mikasika ny amin'ny olona iny na ho tariny ho amin'ny zavatra tsara indrindra sy avenira tena tsara indrindra na ho tsarainy ka dia ataony avelany andalolana andaloady sy ny hoe ho very any fahaverezana rahatr'izay raiso fampahirazana ho anao ny fijorona fahavolombelona zay nitiko taminao teo fa fony ity raim-pianakaviana ity to anatin'ny fo tsy madio fo maloto fo mankahala fo tsy mamela heloka dia araka fomba fiteny malagasy hoe hitany havany tokoa izy tena niady mafy izy teo amin'ny familomana ny tenany sy ny ankonany tsy hoe niady mafy teo anatin'ny volana vitsivitsy fa tena amatona ny maro nefa izy vavaka amin'io kristianina amin'io fa dia zay ka normal be ka ny fonao ary tsy mifanaraka amin'ny fon'Andriamanitra fa rehefa mba niaiky ny fahotany kosa izy zay le fitiavana lehibe rehefa niaiky ny fahotany izy niaiky ny fahatsona izy tsy niandrela Andriamanitra fa tena namela azy tokoa ary dia notain'Andriamanitra ny fiainana mitsodrano anareo aho amin'ny androandroany ity mba ho amin'izany ny fiainanareo hivavaka isika amin'izao fotoana izao hivavaka ho anareo aho raha tapa-kevitra ianao fa hiavana amin'Andriamanitra andray an Jesosy Kristy zanany raha tapa-kevitra ianao fa anadio ny fonao ny vavaka ataoko anao zao dia anakery amonjenanao arabaky teny raha marary zao ianao dia ho sitrany hiala aminao ny herin'aretina naretina ino io raha sanatria ka tratran'ilay tiarety mandozy teo hoe Covid-19 ianao ry havanao hain'Andriamanitra manasitrana anao amin'izany amin'ny alalan'ny vavaka atao ampanompony hositran'ny arabaky teny anao ary raha misy aretina afaka ohatran'izany hoe cancer ve diabeta ve fifitosana ny kibonao any ve samy misy fanetanana hafa azon'Andriamanitra sitrany izany androany tompoko tsy voandroany no mijoro vavolombelona sy ny toroteny takizao fa efa antaona maro ary masoko mihitsy efa nahita olona maro be amin'ny karazany nositran'Andriamanitra ka inoko fa hositranina zany ianao ka apetrao amin'ny fonao tananao fa hivavakitsika ry tompoandriamanitra rainy malala rainy masina rainy izay ny an-danitra misaotra ny amin'izao afatra nampitondrainao azy zao afatra zay nindoko fa sahaza ny olona rehetra zay toapoditra fahita lavitra tamin'ity androandroany ity raha eo ny fanenao masina ny amangin'ny olona ka ho tsapan'ny olona fa tena tia azy ianao tena tia azy ianao ary ny olona rehetra ny ho resy lahatra ka ino anao Andriamanitra ino an Jesosy andray an Jesosy ampitoetra an Jesosy ao anatiny ary fanampin'izany ny famanginao fanahy masina ny no matoka azy tapa-kevitra androany fa anadio ny fony anala zay zavatra ratsy rehetra ny toetra tao anatin'ny fony toy ny fomaloto toy ny fankalana toy ny tsy famelana heloka ary na izany izy amin'ireo olon'ireo tapa-kevitra iroso amin'izany dia asehoy fa mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana ianao Andriamanitra tonga dia hivany ny olona rehetra ho aminy tonga dia ho tsapa mihitsy ho salama ny vatany ho salama ny tenany reo aretina tsy nesitrana hatramin'izay ho sitrana mianaran'i Jesosy Kristy misaotra tompo omena anao ny dera sy ny aja ary ny voninahitra anio
ampitso ary mandrakizay. Mankasitraka anao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zay zany tompoko ny afatra netiko antsika tamin'ity androandroany etika dia mirary ny fahasoavan'Andriamanitra ho amintsika tsiraray avy isambatan'olona. Andaontsika mbola nahira anankiray aloha iarahantsika miderana tompo indray. Mahafinaritra ny manompo an'Andriamanitra, tena mahafinaritra tompoko. Manasa anareo mpitarika fiderana ho amin'izany. Andriamanitra zay fanompoana toran'Andriamanitra atsika tamin'ity androandroany ity. Ny voninahitra moa dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amin'izao fotoana izao tsika dia mbola nokana fotoana anaovana vavaka. Hiarahantsika malala ny zava-misy maneran-tany amin'izao fotoana izao sy ny zava-misy eto Madagasikara. Dia ilay ny fisian'ilay aretina coronavirus zay tena mampahory olona tokoa amin'ny alalan'ny aretina sy ny fahafatesana. Dia hoy aho hoe
maninona raha mba hiraisaitsika tompoko andeo hivavaka azon'Andriamanitra vonjena amin'ny alalan'ny vavaka ataontsika nge ty firenena malagasy misy antsika ity zao Madagasikara zao hoe asa mety kivy ianao hoe efa nivavaka nge nareo tany aloha tamin'ny eritaona sy tany aloha be tany ho an'ny Madagasikara fa de io raha mahita io ny fiaina malagasy zava-misy eto Madagasikara de hoy aho hoe tsy atao makivy le izy tsy atao makivy tokoa satria Andriamanitra koa manana fotoanany resika amin'ny finoana hoe zao ny fotoanan'Andriamanitra ka andao hivavakantsika Tompoandriamanitra tsy to la izy atrizay adraiko mandrakizay ianao no Andriamanitra tsy miova omaly anio ary mandrakizay ary ndreto izahay miaraka mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy ho an'ny Madagasikara ho an'ny firenena malagasy noho ny am' Jesosy Kristy maty teo ambony hazo fijaliana dia mamindra-fo aminay ianao ary raiso tanana ty Madagasikara ity fatolotray amin'ny anaran'i Jesosy ary ianao dia mandray izay atolotray hoe ho an-tananao ho vonjenany Madagasikara sy izao firenena malagasy zao amin'ny anaran'i Jesosy toerina tanteraka ny herin'ny devoly mpitondra valanaretina coronavirus le mpitondra aretina le mpamono olona toerinay amin'ny anaran'i Jesosy tsy avelanay vita misy eo intsony eto amin'ity firenena misy anay ity na inona programmany aorianao dia hozonina amin'ny anaran'i Jesosy andamoka sy matiakarana ny ekipany devoly ihany koa ny ampiasaina anampy azy ampiela ilay valanaretina dia ho restosy amin'ny anaran'i Jesosy ho verevitra sy tapidalakale satria miasa Andriamanitra ka tsy manan-kery intsony ny heriny afafinay amin'ity Madagasikara ity ny rano Jesosy Kristy le nalatsaka tombony azy fijaliana ho famonjena famelan-keloka ho fiarovana sy ho fandresena anay misaotra ray malalo amin'ny anaran'i Jesosy naovana samy vavaka izany misaotra tompo amen zay zany tompoko no fotoanantsika tamin'ity androandroany ity iraray farany no irantsika manao dia tonga dia mirava ny fanarantsika ny fandarana androany Silani chamyakuka Ivari manutulo misau kanau Dieri derecha de mana kanau Itafiucha tzimai simisacha Diulana tzimai simando alikia Dieri derecha de mana kanau Kanau lupanzaka Rani manjakizai Jehovah El Shaddai Anjamanichai Kanau losanjachai Fatupuni tupianau Rai suni fidera Komedi kidijayanga Nitani silani shamyakuka Divari manutulu misau kanau Dieri derecha de mana kanau Simai simisacha Iulana simai simando alika Ieri
neema zake zai Jehovah El Shaddai Najamani zai Yanona sana zai Fakupuni kupiana Vai s'unifiderà novamente chi ti giaiana Vai s'unifiderà novamente chi ti giaiana Vai s'unifiderà novamente chi ti giaiana